Ry avy ramalala ampifaliana no azontsika miaona toy indray fa mpizara mofinaina azonay am-panahy hiainonao ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo izay olo-mofidy araka amin'ny fahalalana ankateo izay an'Andriamanitra ray amin'ny fanamasinana ny fanahy, ho amin'ny fanarahana sy ny famafazan-drahany Jesosy Kristy, ampinoina ho anareo aneny fahasoavana sy ny fiadanana. Amen. Alarobia 4 aprily 2022 imanjinantsika aloha teny hoe manazava mpino ny tombo. Andeha ry avana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Halleloia! Mideranjo eo fa tsara izy, fa mandrakizay fa mindrampony. Iza no malaza ny asa lehibe ataon'i Jehova na mahatonina ny fidarana azy rehetra, sambatra izay mitandrina ny mety ka manao ny marina mandrakariva. Jehova, tsarovo araka fankasitrahano ny olonao, fangeo amin'ny famonjenao aho. Ahitako ny soa azo ny voafidinao, ifalika amin'ny fifalifirana ianao, iraviravoko miaraka amin'ny lovanao. Amen.
andeha hivavaka isika. Andriamanitro, fahazavany ianao satria Andriamanitra te hamontsy anazavy zao tontolo zao. Midera sy mankalaza ame vonahinarinarinao masina izahay, kanefa malohany koa dia mahatsiaro ny tenanay fa sy tanteraka. Tompo, manatona anao mpanetreteny izahay, mamindrafo aminay ary mamelany erikay no niavitra nentin'i Jesosy Kristy teo amin'ny hafi-fijaliana ho anay. Hamakisehan'ny mofinainy izahay, dia taria amin'ny fananao masina, mba mantarana ny sitraponao, aoka hitombo ny finoana ianao ray masina, naran'i Jesosy Kristy tomponay, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao amin'ny Isaia 40:9-20 ka hatramin'ny 12:20. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ny fampahoriana tsy ireo eo amin'ny taninao intsony, na ny fandravana sy ny fandringanana ao anatin'ny faritaninao. Ny mandanao dia ataonao hoe famonjena, ary ny vavadinao ataonao hoe fiderana. Tsy ny masoandro intsony no fanazavananao no ny andro, ary tsy ny fangarangaran'ny volana no anazavanao, fa Jehovah no fanazavananao mandrakizay, ary Andriamanitra no voninahitra ao. Tsy lentika intsony ny masoandronao, ary ny volanao tsy hisoka, fa Jehovah ho fahazavananao mandrakizay, ary ho tapitra ny andro fahaleovolovanao. Ary ny olonao rehetra ho marina avokoa, anana ny tany ho mandrakizay izy, eny ho volomaintso eo amin'ny sahako, asan'ny tanako ho fampiseho amboninahitra, ny kely ho tonga rivo, ary malemy ho tonga firenena mahery. Izao Jehovah no nafaingany izany amin'ny fotoany. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy, ilay papa resanao eny mihoatra noho ny mpandresy aza. Ny finaina ho antsika an'io no vakina tamintsika teo ny Isaia 40:20 dia milaza ny voninahitry Jerusalema amin'ny andro avy. Dia hoy ny teny voalaza eto hoe, fa Jehovah ny fanazavananao mandrakizay. Manavaonao tanteraka ilay ray ny fahazavana. Zany ry havana, manavaonao tanteraka ilay ray ny fahazavana. Tsy ho rentsony ny fampahorinanao. Matetika ny fahavalo no manjaka sy mpampahory ny vahoaka an'Andriamanitra. Fa ho fetra ihany zany, fa ho avy ny fotoana izay andresena ny asa maizina rehetra. Tsy misy intsony fandravana sy fandringanana anao. Tanàna ravarava, fonehana rotodrotika, matetika ny vokatry ny fanafihana miatra amin'ny olom-boafidy. Manapetra ihany zany, fa ho avy ny mpanafitra, koa dia zao miasa ny tompo. Famonjena sy fiderana no manodidina anao. Ho avy ny fotoana izay anjakan'ny fifaliana sy ny fiadanana. Tantara sisa ny fiainana mitebiteby sy ny ororatr' izay. Mario fa toromarika omeny tompo antsika ny firavoravoana ao aminy, mba hisitrahana valim-bavaka, mifaly amin'ny fanantenana any Bino. Izao koa, izy no voninahitra ao, no voalaza, ary Andriamanitra ao no voninahitra ao. Fantatry ny tompo ny ady sarotra sy ny fisadrana izay hatrehny mpanompony. Indraindray aza dia fahavalo indray no mifaly sy mirehare. Mame toky ny tompo, fa izy no voninahitra ny mpanompony, araka ny teny hoe, tsy ho fahafatesana no anton'izany, fa ny ampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra. Zao ry havana, afatra faromendanao. Tampotra ny andro fahalaelovana. Ny mpanao salama aza dia niteny hoe, saika solafaka ny diako raha nahita ny fiadanany ratsy fanahy. Manapetra ihany anefa izany, fa ny eo akaiky ny tompo no mahatsara antsika. Minofa ho avy ny taona ziny, ary zany ry havana ambarany tenin'Andriamanitra. Jehovah ny fanazavananao mandrakizay. Ray izany ry havana, dia n'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Dia vavaka isika. Tompo, saotra no finainany meno anay izay milaza fa manavao tanteraka ilay ray fahazavana, ka tsy re intsony ny fampahoriana sy ny fandravana sy ny fandringanana. Izy Andriamanitra ny famonjena sy fiderana ary voninahiny. Mivavaka aminao ary zahay, haimetraka zao asa fitoriana ny filazantsara ny fitiavana anay izao, sy ny azakazaka masina tanterahan'ny fiangonana, ka hita ianareo tompon'andraikitra rehetra ao amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, manomboka hatrany amin'ny filoha sy ireo mpiandraikitra foibe, ny mpiandraikitra foibe, ary ao koa ny fiangonanao, ireo mpiasa iombonana, ny président sy ny daly, ny fitandremana misy ireo mpitandrina sy ny mpino isam-batan'olona rehetra ao aminy. Mbomenao hery fahasalamana, finoana matanjaka, fahaizana mijoro vavy lombelonao,
ary anaraka ny tolotsaina avy amin'ny fanahy masina mety manateraka roviana ny fiangonanao. Toky isay mifampitsinjo amin'izay atao iseho ny voninahitra o Andriamanitra amin'ny fanekena monjy izao tontolo izao amin'i Jesosy Kristy. Vavaka aminao izahay Jesosy, vonjeo amin'ny firenenay. Misarinao fanahy masina eto Madagasikara sy trano ireo marary ka omenao fanantenana. Toany ny asa fitsaboana, ampirezinao izay azony manjoa ary vonjeo ny marefo zokiolona ary ireo sahirana. Io fiazakazanay amin'ny asa mandrara ny fianarana, ny tokantrano sy ny fikasana rehetra. Ny vavakay dia ataonay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay fanampiandrinay ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Eo ny anio izy anona sahaza ao anay, ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Raisa amin'ny fotoana riavana ny ijodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Aza manana inona vahoaka mivavahana sy mifona mba fisaorana no entinareo manambara fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ary ny fiadan'Andriamanitra izay mihoatra ny fahalalana rehetra hiary ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. Dia n'Andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.